Magnano salamambola tsara atsika jiaby an-tragno amin'ny vaovao amin'ny fitenim-paritra amin'ny teny tsy mihety ny amin'ny lesantsika azy am'tô andro ny tinainy tô ke magnano lafaka andiao aby ny havako hagnaraka ny vaovao manomboka amboalohany zisky amparany fô izy tô niany koboagniny ny rôniny zahavagna ny taignany tsy rôniny kiratsy fô taignany fi magnanjary antsika kô minagna ron-kena misy ranony igny ke izy tô niany tsy vaovao jiaby mandeha tamin'ny matsagna ny apody amintsika aketo fô zay tegna manambohagna na zany na tsy zany ndraiky izy tô atantsika tony lakony zamy tsiriry zany volombodiny tsy masaka tsy atantsika tambagna adidin'ny fasagna koa ny miaritry ny hantsigny adidin'ny fatagna ny miaritry ny mahamay fô adidin'ny mpagnano gazety ndraiky mivolagna ny raha misy mandalo an-tanàgna ke zany antodiako aketo fô sadro vilany mbalavo ndraiky aza mifamatra raha hitan'ologno fô raha koragniko aketo niany tsisy toloka ampampagna fô raha tô aby ny jiaby koragnitsika antoboavin'ny akarandazo zany izy tô niany raha naharatsy sôra raha niboaka nisy ologno araiky zany ka mpagnano mofo amintsika mazengao aketo maty ke izy nambarany fianakaviagna anazy mampisalasala zahay ny havako ny raha nahafaty azy ke nagnantogny tompon'andraikitra zareo io nangataka ny fanokafagna ny fagnadiadiagna mikasiky ny nahafaty ologno tohony ke crépin moa nandeha nagnano fagnadiadiagna mikasiky nisy toy izy ny tegna hagnambara amintsika ny raha nisy tovolahy iray zanaka mpanao mofo eto Mahajanga no nindesiny fahafatesany Osama Abady tovolahy iray 13 taona no hita faty tao an-tranony ao Manjarisoa Mahajanga ny sabotsy hariva teo raha ny filazan'ny fianakaviana dia mampiayay ihany ny fomba nahafaty ity tovolahy ity satria dia fantatra fa nofatorana ity tovolahy ity araka ny fanambarana avy amin'ny fianakaviana raha ny fitantarany ity piasany zay nanatry maso ny zavantranga dia tahaka izao manaraka izao teo tamin'ny telo latsaka fefanteo ngambany za manasa tapia ao anatin'ny tokotany boulangerie anay ao dia niatso anakany vadiny hoe bota ozy izy avy fa mararo samy dia rehefa niakatra moa zanaka any ambony any dia zany anontany zany hoe osama fa manino la izy hitako mipetraky akaiky varavarakely ery zany izy tapiko ny zana anatina anazy efa mikeja tady be ny tendany io tena mikeja mafy io tady io zany ohatriny hoe miatona ambony fa izy mipetraka ambany varavarakely izy mipetraka eo ambany le varavarakely izy dia tady io tena mikeja mafy be amin'ny tenda mihitsy izy efa mitranga jiaby lelany efa tena efa tsisy aina ntsony izy dia aveo moa zany atsoan'ny rahalahy hoe karazany Osama dia tonga teo ny rahalahy dia nentina ato hôpitaly izy dia tany amin'ny hôpitaly efa niteny hoe fa maty izy dia zay vao niatso BMA sy ny karazany fa tsy hainay mihitsy zany le zavatra nisepasé tao hoe karakory le zavatra nisepasé tao amin'le trano tao fa izy efa fatotra tady be io ny hitako zanatsony vadana efa eo ampelatana ny mpitandro ny filaminana moa ny famotorana amin'ity raha ity ny fandevenana kosa efa vita ho malalahady igny ny raha nandalo fô anjaranjareo mafireditry ndraiky no mitady ny raha tegna misy marigny hoe nanakôry ny raha misy fô koragnitsika koa zareo mpitondra bajajy zareo chauffeuran'ny bajajy niantoh naraindraigny efa nasaky nilahatra zare nahazo mabibo jiaby regny zahay tokony eto zahay toy mbo mangataka aminjareo tompony bajajy mbo ahegny ny versement fô zahay tô yato velontegnanay tô yato nangozohozo tsy mahatakatra versement zahay tô isanandro ke mbo zahavanare tompon'andraikitry nagnantso zare tompon'andraikitry mo mpamily bajajy areo amin'ny commune ka ary amin'ny préfecture ka antsovinare lah tompony bajajy fô zahay tô yato tsisy raha hoanigny amin'izy tô satria afa niferagna aroa ny ologno azonay ndesigny tô amin'ny bajajy ke zany mahatonga zahay mangataka aminare fanjakagna amazengao aketo zahay tô ndraiky ozy zare tsy hiôla fô magnambara aminare fogna fô zahay tô mbo misy raha angatahigny zany raha nivolagninjare ke natsanjare koragna koa mikasiky ny licence zany ke misy ny fagnadiadiagna mikasiky izy zany zidity moa nandeha tagny izy ndatara amintsika ny raha nisy ny tokona nanakandalana teto Mahabibo ny ankamaroan'ireo bajajy miasa eto Mahajanga androany alatsinainy 30 martsa maraina voabana ny lalana voatery ny vily tany mora feno ny fitaovam-pitaterana sasany velona ny fitohanana
mangataka ny fampihenana ny versement ireo mpamily bajaja fa tsy mandeha ny tsena amin'izao fotoana izao. Tsy ekeny ireto mpamily koa ny fisavana ny lisansa ataon'ireo polisy municipal raha ny fanazavana. Lalàna avy any ambony manko hoe tsy mahazo mitondra telo ny momba ny lisansy ka eto zany zahay dia manao fitarainana aminareo préfet ireo ray aman-dreny mera manao fitarainana zany zahay hoe mba hiangaviana zany ny patrona bajaja rehetrarehetra mba afaka atsonareo ivory hiaraka amina chauffeur raha mety miaraka amin'ny chauffeur dia tsy maninona fa ny patron bajaja aloha mba angatanay zany ianareo solotena mpanjakana mpahendrena mba ho tonga avorinareo izy ireo dia mba mijery zao problème misy anay zao fa raha treto zany raha momba ny versement dia tena tsy fenon'ireo chauffeur areo mihitsy satria ao ny manao versement 125 ary ao tena manao versement 150 ao manao versement 150 isorana olo ho an'izay patron manao 75 ka hatreto zany zavatra takin'ny chauffeur eo amin'ny versement 75 000 zay angamba tompoko no zakan'ireto chauffeur mba mifampitsimbona atsika misy sasany zavatra mampalahelo chauffeur fatranay izy tsy mahafeno versement nefa isan'andro izy mahafeno tokony hiankina atsika mitoejava misy am'izao aretina amin'izao tsy mahafeno fa manome 125 dia roasina dia inona ny zavatra ho an'ireo chauffeur ireo nefa ireo ny famelomany vady aman-janaka ny lisansy mbola tsy mivoaka nefa misy miasa tsisy lisansy ka io zany nahavian'izao zavatra zao tsy haika hoe ny angavy zany ireo amin'izao aretina misy zao hoe mba ho libre mitako koa zany chauffeur am'bajaja hoe mba ho libre aloha mandra-pivoan'ny lisansy hoe mba hiasa aloha ireo mandra-pivoan'ny lisansy aloha mba libre zay zany zavatra tiana angatan'ny chauffeur amin'izao zay eto angambangamba ampahefanay angamba fa forera daholo satria tsy manara-dalàna araka ny lalàna navoakany manam-pahefana sy ny fanjakana hoe tsy mahazo olo tondra olona telo ka hatreto zany zahay dia miangavy antsika chauffeur namana fa mandamina izay solotena atao amin'ny bajaja andamina an'izao toejara zao ho alamina ty zavatra ty ka matokony fahendrenareo chauffeur amin'ny bajaja zao manafatra nareo tsy mba hosina korotana izao fa oka ho ajantsika ny fandripahalemana feno sakatsakana ny lalana rehetra fenoan'ireo mpamily vato sakanan'izy ireo ajanona avy hatrany ny bajaja mandalo mitondra mpandeha teto manoloana ny lapan'ny tanàna nitady fionana tamin'ny tompona andraikitra izy ireo ka nirohitra teto amin'ny lapan'ny tanàna avokoa voalohaloha ny problème lazaindreo dia mikasika mandresaka versement andreo iny angambany fampidinina miaraka amin'ny préfet manapaka an'iny resaka versement zany fa io tsy miankina aty amin'ny mairie na miankina aty amin'ny resaka versement aveo moa zay mbola hiaraka zay oa andeha ato amin'ny préfet fandinina amizay satria anjaran'le patron mifampidinika amizay ny karamandreo sy ny resaka versement zay fa ny zavatra fangatandreo sasany kosa aloha misy tsy aminazy kosa tsy aminazy ao zao misy tomobile tsy manana lisansy mihitsy sasany W nefa mangaratra miasa fa tiantoko an'le mpanara-dalàna zany zay ary zahay tsy mbola nisavany lisansy ny 2020 zany zay tsy marina zany fa le lisansy efa lany tamin'ny le tokony lesinana tamin'ny 2018 ndesety tsy manitsynao tsy nanao renouvellement zany io zany no jerevanay io zany zay dia ny zavatra divandreo farany koa momba n'le rahatena voaka iny hoe olona roa ny amin'ny bajaja le voyageur andesiny oka re olona izy ty ny ka hady hoany rehetra izy ty amin'ny fivetsika nyty vadanaretina ty tsy resaka any amin'ny contravention tena mamaika fa hady hoany rehetra mba fanarandalana hoany rehetra iny aretena voaka iny fa tsy hoe tsy fitiavana ny rany na tsy hafeno versement fa zavatra fanalazaiko tamindreo fosiny ny fibahana-dalana tsy solution voie publique tsy soetsy mba andalina voie publique misy farany zaka jiaby andrasanary ny vokatry ny fionana amin'ny tompona andraikitra izay tadiaviny ireto mpamily bajaja eto Mahajanga ireto amin'ny ity fitakina sy ny fanakanan-dalana ataon'izy ireo ity izy igny havako vaiavy bikibona andeha bazary zany nagnambara ny raha nata igny ny raha natanjare mpamily bajaja fô izy io ny raha jiaby io ambarako atsika antragno akagny misy sojabe obigny jiaby ohatra ny arabe sojabe andalagna daba sojabe kapoaka damozagna sojabe tavoagny da sojabe ndraha tsy lany ke misy koa ny sojabe omitsika mazengao aketo izay heverinay handamigny ny raha misy mikasika zare bajaja fô zareo igny efa nivolagna tsy tratranay ny versement fô zahay tô ty hinagna tsy maintsy mamelogno vady aman-janaka ke igny ny solution hitanjare fô arahantsika amin'ny vaovao magnaraka ny tohiny ny raha magnan'igny fô atsika toako lahiko ologno ko maro raha hita tamin'ny fokotanin'ny fiofio tarô
hitanareo le ologno mivarotro mosakiky mosakiky baka izy aminay hoagny fô brochette ndraiky ny tegna itambaran'le marobe misy mpivarotro mosakiky mandehandeha regny niravain'ologno raha vola taminjare zare mandeha mivarotro igny ndeso ataonareo vola hazonareo io ao sady mbola nisy koa ny menasy nata ke mitaregny re ologno reo zahay tô laza tanare magnani fô zahay tô mamelon-tegna ke atsika zay mivola igny ndraiky afa misy takatra ery zalahy mitorogno sangamena sy matahotra affaire laligny voalaza fô agnisan'ny tompon'andraikitry tamin'ny fandravagna sy ndraiky fampihorohoragna ny ologno mivarotro mosakiky regny ke arahantsika ny fagnazavagna mikasiky izy zany niarany erisetra ataony zatovolahy sy vavy monina amin'ny sekitera voalohany ao amin'ny fokotany fifio reto olona mivarotra brochette mandehandeha ireto tsy voasamba noho izy ireo izao erisetra mahazo azy zao fa saika isaky n'izy ireo mandalo eto amin'ity fokotany ity ny sabotsy tolakandro teo saika niatra amanainy ireto olona ireto ny erisetra nataony ireo tanora zay mandrahona azy ireo ao amin'ny fokotany fifio manjoana isanandro zany tenenin'ireo olona reo zany anay ame sorano ma tsy sora ho any ikindrandra izy amena ronjato amena ronjato de amena imanjato zay raha mezanay zay ewa de efa vita zay de mitaky ndray izy mitady ady anay zao de anay oa tsy miady lesa zany fa mivarotra raha le anay ty fa tsy iady ewa de fandroany ndray de miteny ndray izy ilaisa vi zany tena ia mihitsy ilaisandro tena mbo mafy lo tsy manome sorao anay reto anendreo aloha mikarama fa ne tsy mikarama ho alaisany mikarama anay ty fa matoana ikarama ty a fijaliany any tanàna ho aro ikarama anay aty zany teneny azy aby maraina zay ne miteny mandalova vehivavy ndre miteny anio mandalova eo ary anareo raha enjany fa fatinareo sisa raisinareo na hoentinareo mody any any tandrazanareo azy zay zay niteny iny de reo manafy reo koa miteny zay aby izy de zany nambarany aby zany ameo sorany ohatra zany isaky na maraina io na hariva de miteny zay foana izy de misy ane maky mikitokatokana de fa meny aseny any koa raha ohatra zotra zao de nahazo anay androany ndray zany voatrano fotsiny anay reto ny alolalana reto vehivavy reto todany zay sakany no faila namanareo lehilahy reny atao tsy hita mihitsy izy izy hoa mbola any farany tonga de forceny mananjikely zandriko zay izy teneny andana tsoa zay fa mahita anareo fa tsy maintsy maty anareo vao milaza tsy tafa voaka eto anareo vao milaza raha tsy milaza marina de miteny zay anay teo fa ahoana izy mipetraka atao ananao de vo nahita anay fotsiny izy tonga de nirodoroda zay izy tamiatrano fa ahoana tonga de niaraka nikabokaboka aty fa le raika lazary anay aloha tena vo mafy izy fa tena niaraka nikarokaroko aty to zao tratrany aby tony taty fa tratrany aby fa tsy namely azy zany zava-piadina tetena fatana mamaindre raha pohako aniny izy tsy aniny fa zany tsy te ampiasa zany fa zay zavatra hitako fotsiny ary teneniko eto ity raha matoy ity ny zanany dia niarany daroka nataon'ireo tanora ireo ankoatra zay lasan'izy ireo ihany koa ny vola vidinentana zany nanjoana de zay vao avy nandeha mivarotra zay teo de vitandreo zay fa avy mivarotra de tonga de forceny za tondra vato be ohatry zao lehilahy zay de nataony ambolohany zanako hoe raha tsy ampitranao izy lehilahy namanareo reny de ataony sorona zanakanao le vehivavy nisotona zanako moa le bandiny nandrovotra amin'ny poketra de tsokoro zay nge hoa tsy namanireny tsy namanao eo izy izy fanao namanandreny isanandro sanandro de tsoko tsy efanareo ihany nge nandravanay mbola kelikely ozy reny volaziny taminao reny fa mbola maromaro ndreny no alainy aminareo zay niteny anay rehefa aveo asesay de lasa de tsony hoe tsy afaka mivoaka velona eto izy anareo raha tsy alainareo ny namanay faran'izay nandeha nakany namanay tany olona no sotona zanako fa raha tsy niverina zany zay de maty teo ny zanako androany de maty ny zanako hena 10 kilomby vidiny hena 10 kilomby 10 arivo sy ray alina nalainy nandrombany tamin'ny telo andreo zay nandrombany amin'ny poketranay koa telefônina raiky amin'le tactile reny tonga nijery ny zavanisy ny mpitandro ny filaminana avy eo amin'ny boribory tany faharoa eo mahabibo saingy efa tafaporitsaka reo mpanao ratsy noentiny nakanasaina nametraka fitoriana teny amin'ny bureau polisy ireto lasibatra raha ny vaovao farany ny alady maraina ihany efa voasambotra ny roa amin'ireo navandoza ireo natolotra avy hatrany ny polisy misahana ny zaza tsy ampitaona manohy ny fanadiadina raha ny fantatra mantsy dia mbola mitohy ny fikarohana ny roa amin'izy ireo igny ny raha nisy havako satria
Ajaranay baka mivolagna raha misy mandalo an-tanàgna fogna fô ny raha ambarako ny fangalaragna raiky, ny fampihorohoragna ologno araiky havako tsy manjary izy io e. Anao izy koa fa mangalatra ny raha tanao voatohon-trandraka zay tany ahitagnanao hanamboragna ana raha magnanjany tiana ho areo gamadinika ho anareo mbola voahigny amban-datsaka tsaha mahita raha tan'ologno zokon-dra ihany ko mangalatra magnano raha magnanjany mandrava aza magnano raha magnanjany fô tsy manjary izy io. Ana koa takatra amin'izy io na anao antsoliliny na na vantefatsofiny ninona ndraiky babana tsy mahavotro anao anasy koa fa mangalatra ary anao hoe ialanjareo anasy koa fa nangalatra fô anjaranjare mafireritra rô ny mikoragna amina ary ana koa fa mikoragna aminjare moa gogo makatra mandeha fô tefatsofiny zany raha mandeha aby jiaby ke aza magnadrakadagna raha magnani fô tsy de tsara loatra fô koragnintsika koa mbola ezalahy mitorogno sagnamena tsy matahotra fer laligny fogna zareo amin'ny fokotany tsara mandroso ambany aka baka magnano karazagna couvre-feu isaka rivariva isaka amin'ny aligny ke le zalahy araiky toy tsy nazavazava tam'le maroboe zôvo mana le baba ozy zare za tokony mipetraka ro ary ana hoe ho avitaiza za tokony raha nandeha tarô nandeha nikorokoragna ary raha agnatin'ny sakinay akôho magnino mo koa na ata agnatin'ny sac izy tokony raha takatra ty sanganehagna ty ke samborinjareo amizay ke natolotro zareo mafireritry arô le zalahy io amizeo arô izy mangala ondraha ke judite mo nandeha tarô nandeha nikoragna taminjareo izy ny tegna agnazava amintsika ny raha nisy. Voasambotry ny andro masom-pokon'olona eto amin'ny vakiparitra fahaefatra atao anatin'ny fokotany Tsaramandroso ambany ity lehilahy iray ity androany alatsinainy 3 martsa tokony tamin'ny 3 ora maraina. Akoho velona no noentiny ao anatin'ny reto gony sy kitapo ireto. Misesy ny vakitrano sy fanafiana teto amin'ity fokotany ity tatoato ka endrika tsy de mazava loatra ity nataony lehilahy iray ity raha ny fanazavany ireto andro masom-pokon'olona ireto. Misy zatovolahy anankiray zay tsy fantam-piaviana fa milaza moa izy hoe avy tsara ranonosy kely fa tratrany moa zany le izy nivimbina akoho angamba fatinareo tamin'ny sary teo le izy de hoe ny akoho moa atao anatin'ny saky de atao anatin'ny gony anankiray ohatra mampime ihany le izy ka eto angamba de ango isorana manokana le andro masom-pokon'olona ato amin'ny Tsaramandroso ambany amin'ny vakiparitra fahaefatra zay natratrarana ny zatovolahy io fa izy io moa zany raha mahita mbola tsy nikasiny tanana na de kely zay moa zany miezaka foana n'andro masom-pokon'olona anay ary isorana koa moa zareo tena manaraka toromarika torohevitra raha vao misy trangan-javatra mahatratra de zay tena tsy mikasy tanana mihitsy afa-tsy hoe mamaly angamba le olona anankiray de zany natonga le fikasiny tanana fa hatreto moa zany aloha io le zalahy io tena mbola tsy voakasika tanana de iray ara fa ho atolotra ampitandro filaminana izy io rehefa aveo fa fanazavany ara tena tsy mazava aminay mihitsy milaza izy fa mpiasany botry tsy haiko na komandamy zany tsy haiko kinisosy zany fa zao kinisosy sambo zany fa tsy hoe botry na lakana zay zany le mahatonga azy mivadibadika zany ny fomba firesany de ny asanay moa zany manambotra fotsiny dia ateriny ampitandro filaminana izay atao Tsaramandroso ambany aloha tena anatin'ny victime ary manaintena tena mafana mihitsy eto koa mantenako de fa manararotra sandra hoe entana nareo zatovolahy rehetra raha ohatra ka manana sombotra anao manana sombotra fentona de miboa anao an'izao asa izao atsika fa izy firaisan-kinatsika no mahatonga zao zavatra ohatran'izao. Toeram-pivarotana 3 ato amin'ny vakiparitra fahaefatra no voalazan'ireo andro masom-pokon'olona fa nisy namaky tato anatiny 2 herinandro. Nisy ihany koa ny fanafiana amin'ny tapedina. Misesy ny tsy fandriam-pahalemana tsy matoritory ireto tovolahy ato amin'ny fokotany Tsaramandroso ambany ireto. Mikasika ny fandriam-pahalemana dia mafana aloha atao anatin'ny fokotany Tsaramandroso ambany indrindra secteur 4 na zaho miresaka zao anisany victime zay anisany nangalaran'olo entana tamin'ny herinandro teo 2 semaines successive misy ihany koa mpanafika io zao profon'izany dokan'olona zay akeko nidiran'olo maro ny zavatra lasa rehefa natao ny fanarandia misy moa ny tratra de misy ny tsy tratra ato anatin'ny fokotany Tsaramandroso ambany indrindra amin'ny secteur 4 rehefa niboaka zay fatratrarana olo zay kay zany tranon'olo jiaby anatin'ny fokotany ty akamarony efa lasa ny mpangalatra jiaby ny vorona de zao de nitsangana ny vatan-dehilahy fanararaotan'ireo mpanararaotra ny zava-misy am'izao fotoana zao hoe tsy mahazo mivoaka ny olona kay ny mivoaka ny trambo mandeha mitsakaraka zavatra tsy ongoriny ka zay zavatra zay anisany
tsy ekenay ato anatin'ny fokotany tsaramaroso ambany tamin'ny nomaly fantatra tao tsaramaroso ambony nisy ara manafika amin'ny arma angamba ny atody tsy miady ambato nefa kosa zay vatandelay ato de tsy magneky zay manomboka zao satria apetraka mihitsy hoe raha misy olona mampiayay de azo ajalona izy antonina de raha misy ny zavatra tsy mazava ny tany misy mame misy fanjakana de atolotra ny manam-pahefana momba anazy manomboka amin'ny 7 ora alina ka hatramin'ny 5 ora maraina ny tsy fahafahana mivezivezy ho an'ny rehetra eto tapin-tanànan'ny Mahajanga hentitra ny fanaraha-maso ataony Andromaso Bokon'olona sy ireo mpitandro filaminana. Igny ny raha misy mandalo an-tanàgna fô ny afitra hely amekejika jiaby an-tragno akagny amizay zaho mivolagna io izy koa misy namana ao an-tragno akao misy bôtrantondrika ao an-tragno akao mbo présenteo amin'ologno ambarao am'le maroboe indeso amin'ny fokon-tany izy koa megnamegnatra na mivolagna hoe tô vadika volagno maro fomba fivolagnana azy tokony namako an-tragno anahy akao tokony vahiny anahy akao tokony olo mbo mangalasa aloha anahy an-tragno manjary ata magnanjany izy ko mampimegnamengnatra anahy ivolagna hoe tô vadika ke zany satria ny antony volagniko am'zany ko misy ny gôrogôron-draha mandalo mariny tragnonao akeo ko tsy ambarana ologno izy io afatondron'ologno ody io tsy hainay le ologno io mo zovy izy ke anaze ko mitandregny za tô amaregny da fokon-tany ambara fokon-tany izy io ako tsisy karatra volagno izy mangala-karatra fô tany tô fa tsy milamigny tratrany coronavirus tô holo jiaby tô afatetatra aby jiaby izy koa fa misy raha mandalo igny moa tondronjareo io eo anao salagnemagna aveke zay mikasikigny fô izy tô ny fankalazagna 29 mars ho ana tamin'raiky tô igny tsy naresaka ary tsisy lesy teny fankalazagna tamintsika tamazenga teto fô zareo amy jardin kela rô ndraiky hoanjareo ery zalahy matanjaka somary nisy hely nihetsika natanjare fô ny tantananarivo taroy tsisy ologno sivily nata vokan'ologno araiky nahazo nagnatriky fô ny filoham-pirenena sy ndraiky nitafiky malagasy nagnano kisarisarin-raha hely ny fahatsarovagna amin'ny resaka 29 mars zany tao ke crépin ny tegna hagnazavantsika mikasikasiky izy zany nangina tanteraka ny fankalazana ny 7 ny volana mars 2020 telo amby fitopolo taona ty aorina atsiarovana ny tolom-piavotana tolom-pahafahana ho an'i Madagasikara ho antsika teto Mahajanga tsy nisy ny fankalazana noho ny fisian'ny valanaretina coronavirus eto Madagasikara tsy ilaina raha teo ny fitangoronana ny tazana vao maraina teto amin'ny jardin Kaila misy ny tsangam-bato ny mahery fo eto Mahajanga dia ny etsika nampihetsi-po nataon'ireo tanora mpanadio fiara manodidina ny jardin Kaila nanadio ny tsangam-bato ny tolom-piavotana no nataony ireto tanora ireto nasesiky ny fitiavan-tanindrazana izahay hoy izy ireo tamin'izany faly izahay zay tanora ny jardin Kaila ary mionona eto mionona anty faritra ty eto amin'ny jardin Kaila ty faly dia faly zay na de tsy nisy aza zao fankalazana zao 29 mars zao na de wisy ara faly any zay mponina eto mionona eto na de zay mitady vola eto fa isorana lehibe indrindra zay ara mba nandraindraikitra kely zay zotom-po kelinay zay vita kelinay Andriamanitra nisorana nisy ihany ny fankalazana ny 29 mars fahatsarovana reo Bekotro Marolatra nataony filohan'ny Republika sy ny ministry ny Filohalindahy ministry ny filaminana anatiny ny sekretera mpanjakana medidiny gendarmerie pirenena tao amin'ny fasany mahery fo mausolée Antananarivo nanatanterahana izany io no niraisina ho fankalazana manerana ny nosy na izany anefa mbola nisy ihany ny faditra sasany nankalaza ny tsingeritaona fa 7 amby 30 taona nisian'ny tolom-piavotana teto Madagasikara saingina mpanarahana fenitra iadina amin'ny coronavirus izany atsika tô hikoragna resaka tomobily igny koa satria anako mandeha aroha amin'ny régional rohogny misy
ny taratasy tsy maintsy finoana ny antsovanjare manifolda zany ka ny mombamomba jiaby soratagna ka numéro-ny karapanondro agnarana feno jiaby maro raha koragny akao tsy ino antony izy fô tafiditra agnatin'ny fandaminagna tsah fogna misy ny tsy palipalidraha ambadika akagny de mba haizagna hoe zovy ny ologno zany antony aminoagna azy fô tsy resaka hoe saroton-draha fô misy ny lamigny tsy maintsy apetraka ke misy ny fagnadiadiagna natany mpagnano gazety mikasika izany arahantsika ny fagnadiadiagna tsy manana karapanondro tsy mahatadidy ny laharana ao anatin'ny karapanondrony ary tena tsy manana mihitsy ireo no akamaroan'ny olona mandeha amin'ny fitaterana regionaly miseho ny olana amin'izao noho ny lalàna fiarovana amin'ny tsimok'aretina coronavirus tsy maintsy raisina avokoa ny mombamomba ny mpandeha anisany miady mafy mihitsy moa zay izany amin'izao ngamba hitanareo taratra kely ihany izy teo am'le resaka karapanondro indrindra am'le manifolda satria ampifantarina zany ny vahoaka mandeha ny zavamisy ny antony ilaina ny identité ny marina fa secret professionnel izy io fa ny toe-javamisy zany amin'ny aretim-mandoza aty zany de ampifantarina an'le mpandeha zany ny antony angalana ny identité nareo de ahafantarana roatra sanatria ka misy olana mitranga any an-dalana de io zany no afaka amatarana sy anamarinina zay olona nandeha ao anatin'ny fiara io raha ohatra ka hoe misy loha zany sao tampoka ohatra ny numéro ny téléphone ohatra ny carte d'identité de ny toerana ny angany ny aviany sy ny toerana liany zay zany tsy maintsy ho mensonnena ao anaty zany de satria na de miteny ary zahay de avonina ry zareo mamoaka an'le identité ry carte d'identité ndreo anaovana an'io ao anatiny manifold fa ny olana moa zany indraindray miseho mitranga eto sasany tsy matadidy numéro karapanondro tsy nitondra karapanondro ny sasany mbola tsy sisy karapanondro dia izay zany ny olana kelinay eto de hoe ataonay ahoana amin'iny fa raha ohatra ka manana numéro ny téléphone zany izy de iny zany identité nazy zany mba hisertifiena anazy ao anatin'ny manifolda na ena ihany koa ny isan'ny mpandeha ao anatin'ny fiara iray mba ho fanajana ny elanelana iray metatra fepetra napetraky ny ivitoeram-pibaikona fiarovana amin'ny aretina coronavirus ato anatin'ny faritra boeny araka ny ambetiten'ny filoha-pirenena mba hitsonjovantsika zany ny toe-pahasalamantsika indrindra izahay ato anatin'ny fitaterana zany de okatsika zany mba tsy ho sarotiny fa anaraka ny toromarika satria miaina de lahatokana ka samia zany antsika aloha misoroka toy zay mitsabo ampatsiahivina fa ny fitaterana mampitohy an'ireo distrika enina ato anatin'ny faritry boeny ihany sisa no afaka mivezivezy amin'izao ary misy hatrany ny fisavana sy ny fizahana ara-pahasalamana atao amin'ny mpandeha sy ny mpamily izy igny havako hoe sy hoe mijoro raha tsy manjary aminao ok ny ologno agnano izigny fô misy ny fomba fivolagnana raiky zay agnotsomanga namôla-kify zany tsy hainah tsy palipalidraha igny ny lamigny napetraka tsy maintsy magnaraka ny ologno jiaby ke tapitry ny vaovaontsika tamin'ny aligny to havako hoe tapitry ny lera hagnanaovantsika azy izigny somary fohifohy atantsika karaha zipo-jeans zany ny zipo-jeans baka izy fohifohy mahatsaratsara azy sady mahivakivagna amin'ny ampitondra mahafitsaratsara amin'ny ampitazagna na zany na tsy zany atantsika ahandro le tiavady ny vaovao nantananta mo ny ahandro mahatantagna-mboko na ledaleda mo ny ahandro moramora teligny ary izy koa nainay ny ahandro matotoran'ampango igny ny azo nambara ny any toke isoragna atsika jiaby tantragno tagny nagnaraka ny vaovao nanomboka tamboalohany jusky tam farany fô ny afatra hely mbola mitohe ny fanasagna tagnagna amin'ny savogny isaka teteky izy sy raha ndraiky nananasa tagnagna igny amaraigny koa na magnano sy magnanjany isan'ny teteky anasy koa fa avy magnano raha hely sasanany tagnagna ary mbo ajay ny maître raiky ho an'ny elagnelagna anasy koa fa mikoragna amin'ologno azo atodiahagna le izy teny ologno koa mikoragna aminao ajany 1 mètre avekeo anao izy koa mikoahaka na mitsihegny afa hainareny fanaovagna azy are meko sopapa hely fa indrindra ho anare tovolahy magnanigny magnano azy
magnan'igny karaha magnano deby igny magnano azy amizay mbô siagna geste hely ke igny no mikasiky ny vaovao ke mandromojogno mpavako e amagnaraka koa atsika mitratro